Andriamanitra andrenesana ny fiderana Azy. Tsy ilay vavan'ilay eo akaikinao a, na samy mpino ary tsika, fa ny vavanao. Ny tian'Andriamanitra andrenesana ny fiderana Azy. Faly ery Andriamanitra mandre an'izany hoe, loharanoko rehetra dia ao aminao. Ny zava-tsoa rehetra dia ao aminao. Mety hiteny ianao tonga eto androany hoe, Izaho ohatr'izao izany dia noho ny fahasoavan'Andriamanitra. Andriamanitra izany no nahatonga ny fiainako ohatran'izao. Nefa mety tsy mahafa-po anao ny fiainanao androany, te hiteny aminao aho, raha tsy teo Andriamanitra, ratsy lavitra noho io ny fiainanao. Fa noho Andriamanitra nihazona azy, dia mbola ohatran'izao io, te hafa-mafy ho an'i Jesosy. Andriamanitra te handre avy eo amin'ny molotrao le fitiavanao Azy. Ary ny fiainanao, tian'Andriamanitra tena ho feno fiderana Azy. Ilay fiderana an'Andriamanitra tsy hoe midera anao Andriamanitra ô fa tsara ianao, fa eo amin'ny fiainanao manambara an'Andriamanitra ve? Ny toetranao manambara an'Andriamanitra ve? Ny zavatra tenenin'ny molotrao tena feno fiderana an'Andriamanitra ve? Ndao tsika hivavaka. Hivavaka tsika dia ataontsika vavaka ao anatin'izany hoe loharanoko rehetra Jesosy a, dia ao aminao. Ianao no mahatozao ahy. Asandrato ny tananao dia sokafy ny fonao, loary ny fisaorana lalina avy any anatin'ny fonao fa Andriamanitra ny loharano ho antsika tsirairay avy, afaka maka eo tsika tsirairay avy, n'inon'inona ilainao dia ao amin'i Jesosy izany ary ny tena marina Jesosy Kristy avy any Nazareta ny ilainao. Ray amin'ny anaran'i Jesosy misaotra Anao izahay, misaotra fa Eto aminao izay androany. Ho eo aminao izay mandrakizay. Misaotra fa Ianao no loharanoko. Ianao no nanome ahy tombon'andro. Ianao no nanome ahy fahasalamana. Ianao no nanome ahy hery sy tanjaka. Misaotra ny amin'ny Fananao Masina izay eto aminay mandrakariva. Misaotra ny amin'izao fotoana anio izao izay efa voaomana ao am-ponao fa aseho anao hita maso eto amin'ny fiainanay fa velona Ianao Jesosy ah. Misaotra fa mbola tratran'ity fotoana communion androany ity izahay tsirairay avy. Androany Jesosy, aoka Ianao hikoriana aty amin'ny fiainanay. Aoka Ianao hameno anay tsirairay avy. Aoka ny fiderana avy ety amin'ny vavanay, avy any anatin'ny fonay, izay marina eo amin'ny vavanay, ho voarainao Jesosy ah. Ary tsy hisy olombelona hisandratra eto. Tsy hisy anarana ho ankalazaina eto, ankoatra Anao irery ihany. Jesosy Kristy avy any Nazareth ô, mitoera eto amin'izao toerana izao, fenoy Anao ny tsirairay avy, amin'ny anaran'i Jesosy a. Amen. Andao tsika hitehaka mafy a. Tehaka mafy a ho an'i Jesosy a, sady andraisantsika ny mpanompon'Andriamanitra. Andao tsika hiaraka hanandra-tanana dia hisaotra an'i Jesosy indray ny amin'ity fotoana androany ity. Jesosy ô, mankasitraka Anao be dia be indray izahay Jesosy ny amin'ny nanomezanao an'ity maraim-baovao ity a. Nasainao indray izay androany, ni-inviter-nao izay Jesosy eto amin'ny fanatrehanao a, hiombona latabatra aminao, hihinana ny nofonao sy hisotro ny rànao Jesosy ô. Misaotra betsaka fa tombontsoa be ho anay izany ny amin'ny halehiben'ny fitiavanao anay. Jesosy ô, androany dia asandratray ho Anao ny tananay, anambaranay fa Ianao no Mpanjakanay, Ianao ilay andriakinan'ny fonay, Ianao ilay malalanay, Ianao ilay tia anay indrindra. Mankasitraka Jesosy. Asandratro. Ny tanako ho anao Jeso Mpanjakako F'ianao ilay Mpanjakan'ny foko. Asandrato ambony tanana lazao hoe asandratro ny tanako ho anao Jesosy a. Asandratro ny tanako ho anao Jesosy Mpanjaka Mpanjakako. F'ianao ilay Mpanjakan'ny foko. Hirao mafy, tsy manana afa-tsy Ianao aho Jesosy ô. Tsy manana afa. Tompo afa-tsy Ianao. Tompoko afa-tsy. Tsy misy fetra tokoa. Ateriko. Ateriko ho anao Tompo ny saotrako. Averintsika hoe asandratro ny tanako anao Jesosy malala. Aleloia. Asandratro ny tanako ho anao Jesosy. Ho anao Jesosy. Mpanjakako. Ianao ilay mpanjaka. Mbola hiaraka hamerina ihany tsika hoe asandratro ny tanako anao Jesosy a. Asandrato avy eo anatin'ny fonao manontolo mihitsy. Asandratray ny tananay ho anao Jesosy malala. Aleloia. Asandratro ny tanako ho anao Jesosy Mpanjakako. Ianao ilay Mpanjakan'ny foko. Tsy manana, tsy manana fa. Tsy manana fa. Afa-tsy Ianao. Tompoko afa-tsy Ianao. Ianao Jesosy. Ianao irery foko. Tsy misy fetra. Tsy misy fetra tokoa. Aterinay ho anao. Oh, yeah. Ho anao Tompo ny saotrako. Tsy manana vao Jesosy malala. Tsy manana fa. Tompo afa-tsy Ianao. Tompoko afa-tsy Ianao. Ianao irery foko. Tsy misy fetra re. Tsy misy fetra tokoa. Tena. Ho anao Tompo. Ao anatin'ny feon-kira dia asandrato ny tanantsika. Ao amin'ny ny tananao dia mivavaha amin'i Jesosy. Lazao fa tsy manana afa-tsy Izy ianao e. Jesosy a, Ianao ny fahasambarana, Ianao ny rehetra ho anay Jesosy ô. Ianao no maha-toy izao ny fiainanay. Ianao no mbola nanome hery, nanome tanjaka, nanome fahasalamana ho anay Jesosy a. Mbola mahatonga anay tafijoro toy izao. Ka izany no ilazainay fa tsy manana afa-tsy Ianao izay. Ianao irery, Ianao irery ihany no mahavita anay Jesosy a. Tsy misy, tsy misy olona mahavita ny fiainanay fa Ianao irery ihany. Ianao ilay hatrizay hatrizay, Ianao ilay ankehitriny, ary Ianao ilay mandrakizay Jesosy a! Mankasitraka Tompo malala ô! Manana izay Jesosy manana Anao, ilay Andriamanitra sy Mpanjakanay, ilay Tomponay mandrakizay. Aleloia! Tsy manana.